Valina chanto classi tu pouvav nous étudiana ni toka chanom ni ti alna iti ni sampana fambala la mauvais tom ni faite la fchama TV fal miraba no injai harmana sanom panazan anaraka izai fambala la mauvais izai a cham ni farani nous resni fluani republique atiam ni la papanza kana yavlu ni tale général ni fond pour l'environnement mondial na ni fam izai tsuna yan koué Jeff na Global Environment Fund amin'ny teny anglisy. Andriamatou Carlos Manuel Rodriguez. Ny FEM dia tahiry mbola lehibe indrindra mamatsy misehatry ny tontolo iainana maneratany. Ary isany misitraka izany isika eto Madagasikara nanomboka ny taona 1977. Zava-dehibe sy mipetraka ho tantara ity fandalovan'Andriamatoa Carlos Manuel Rodriguez ity. Tadim-paovao Jemima Radaniel. Voalohany teo amin'ny tantara ary sambany no nisy lehiben'ny Jeff na ny tahirim-bola iraisam-pirenena momba ny tontolo iainana tonga nitsidika ny Madagasikara. Noho io indrindra no antony nandraisan'ny filoham-pirenena Andry Rajoelinazy androany teny amin'ny lapampanjakana Iavoloha. Nanamarika tamin'izao fandalovan'Andriamatoa Carlos Manuel Rodriguez izao ny filazany fa sarobidy izy ny fanoloran-tena ataon'ny filohan'ny repoblika amin'ny fametrahana paikady mba hitondrana fanavaozana ny sehatry ny tontolo iainana. Tafiditra amin'izay koa ny fiomanana ataon'ny firenena malagasy ny amin'ny mety ho fiatraikan'ny fiovan'ny toetrandro. Ny fampiasana ny natiora sy ny harena voajanahary tsy manam-paharoa Madagasikara dia angovo iray hirosoana any amin'ny fampandrosoana. Izany koa dia ahafahana manao fijery miabo ny amin'ny ho avy. Isan'ny fanoloran-tena sy fahaiza-mitarika na leadership ataon'ny filohan'ny repoblika izany dia anisan'ny paikady iray arovana ny harena voajanahary sy ny tontolo iainana. Mifandraika ihany koa izany amin'ny tanjona kendren'ny Fonds pour l'Environnement Mondial na ny FEM mba hatongavan'i Madagasikara miratra eo amin'ny sehatry ny fikajiana ny tontolo iainana. Ankehitriny dia manao fandresen-dahatra i Madagasikara mba hahafahana misitraka ilay famatsiana na tetibola za tapitrisa dolara mandritra ny fandaranasan'ny Fonds pour l'Environnement Mondial fahasivy na ny FEM fahasivy. Betsaka ny fomba ahafahana misitraka io famatsiam-bola io, ao anatin'izay ny fametrahana soro-dalana mazava ny antony ilan'i Madagasikara sy ny ampiasana any sora-bola io. Ho an'i Madagasikara manokana dia efa nisitraka famatsiam-bola 200 tapitrisa dolara nandritra ny fandaranasan'ny FEM imbalon'ny sesy izay naharitra tao anatin'ny 30 taona. Raha ny fanazavana voaray mantsy dia anatin'ny FEM andihan'ny fahavalo isika ary efa taona ny fepotoana an'ilay famatsiana ny FEM andihan'ny fahavalo izay ahitana programa valo ao anatiny. Hiditra amin'ny FEM andihan'ny fahasivy indray amin'izao fotoana izao izay ao anatin'ny fepotoana taona 25 hatramin'ny 30 ary zato tapitrisa dolara no takian'i Madagasikara any amin'ny FEM amin'ilay famatsiana ny FEM andihan'ny fahasivy ity. Midika izany 15% ny fitambaran'ny tahirim-bola ho an'ny tontolo iainana azo Madagasikara nandritra ny 30 taona lasa nokasaina ho azo ao amin'ilay FEM andihan'ny fahasivy. Hipetraka ho tantara ihany koa izany raha azon'i Madagasikara io famatsiam-bola manaraka io. Anisany noresan'ny filohan'ny repoblika sy ity lehibe an'ny FEM ity ny lafin'ny fizahantany maintso na ny ecotourisme. Madagasikara dia manana zavaboary maro isan-karazany misy amin'ireo mpizahantany avy any lavitra izay tsy mijery fa tsy ny baobaba fotsiny ohatra no atongavany eto amintsika. Azo atao tsara araka izany ny misintona ny mpizahantany amin'ny alalan'ny fizahantany maintso na ny ekotourisma, izany hoe ireo mpizahantany ireo dia tsy voatery mitady trano lehibe na trano fandraisam-bahiny tena raitra na fotodrafitrasa goavana fa rehefa misy hôtely any anaty tontolo iainana any sy manajany tontolo iainana dia efa mety amin'izy ireo. Noho izany dia efa vonona hampiasa vola sy handovola eto Madagasikara ireo mpizahantany ireo. Isan'ireo firenena efa misitraka ny tahirim-bola iraisam-pirenena momba ny tontolo iainana na ny FEM i Madagasikara tao anatin'ny 30 taona izay. Entina iadiana amin'ny fahasimban'ny tontolo iainana, ny ady amin'ny fiovaovan'ny toetrandro sy ireo ady amin'ny karazana fandotoana maro isan-karazany raha tsy ilaza afa-tsy ny mercure.
nanatrika ny fifanakalozana andian'ny fahavalo ny cycle de programmation FEM izay tanterahana dia tsy amin'ny nouveau hôtel ny filotaleny general ny FEM fanadiadiana iarahana amin'ny Jemy Mara Daniela sy Mamira Samueli. Nanomboka ny taona 1977 sy arivo dia isan'ireo firenena nisitraka ny tahirim-bola iraisam-pirenena momba ny tontolo iainan'i Madagasikara no izy iara-nitsindry sy ambany eo amin'ireo harena ara-boajanahary ananany. Ireo faritra 70 dia isany efa nisitraka izay tahirim-bola iraisam-pirenena ho an'ny tontolo iainana izay ahafahana mitantana ireo harena ara-boajanahary azo avoazina sy fiarovana ireo zava-mananaina sy tontolo rehetra ahafahana manampy ireo mponina eny fotony ihany koa. Tao anatin'izay 30 taona izay dia mahatratra 200 tapitrisa ny famatsiam-bola azan'i Madagasikara tao anatin'ity tahirim-bola iraisam-pirenena momba ny tontolo iainana ity. Isan'ny tetikasa avatsian'ny FEM amin'izao ny tetikasa mobilité électrique izay eto Antananarivo sy Toamasina no anomboana azy izay ahafahana mampiasa fiara sy moto elektrika, tetikasa ahafahana manena ny entona mangeja hafanana. Pultona, efa 30 taona izay no miasa eto Madagasikara ny JEF ary efa mihoatra 200 millions de dollars ny vola nampiasan'ny Madagasikara sy ny mpiara-miombonantoka anatanterahana tetikasa na fiarovana ny tontolo iainana. Ohatra fotsiny, ireo faritra arovana ireo ny système des aires protégées dia ny JEF anisan'ny tena mpiara-miombonantoka izay tena nanampy amin'ny Madagasikara. 30 taona lasa teo ahafahantsika manatanteraka an'izay système des aires protégées izay. Dika izany hoe ny ankamaroan'ireo mpitantana faritra arovana ireo dia manana famatsiam-bola izay ny JEF no tena hoe loharano io famatsiam-bola io. Misy koa ny tetikasa amin'ny fambolena, ohatra hoe manodidina ny faritra arovana na dia tsy akaiky ny faritra arovana ary, misy ny tetikasa izay miara-miasa miaraka amin'ny tantsaha ahafahana manampy an'izy ireo amin'ny resaka fambolena izay mifanaraka amin'ny fiovaovan'ny toetr'andro. Amin'ny teny anglisy azo antsoina koa izy hoe climate smart agriculture. Misy koa ny tetikasa antsoina hoe sustainable cities, dikan'izany hoe tanàna maharitra. Antananarivo sy Toamasina alohany no tetikasa voalohany na projet pilote ary tafiditra ao anatin'io ny mobilité électrique ohatra. Tao anatin'ity fandaranasa FEM andian'ny fahavalo ity dia efa natratra 870 tapitrisa dolara ny vola efa azon'ny Madagasikara. Ankehitriny amin'ity programma FEM 8 ity dia eo amin'ny 78 millions de dollars ny vola efa azon'ny Madagasikara. Ary ny fahatongavan'ny andriamatoa lehibe an'ny JEF eto dia mbola misy ny vola afaka azontsika na dia ao anatin'ilay FEM 8 ary ary mety atakatra eo amin'ny 100 millions de dollars ao anatin'ity programma ity. Fa ny efa manomantsika izao amin'ny FEM 9 izay anomboka amin'ny 2026 dia ny tanjony dia mba afaka mitaky izany tsika hoe 100 millions de dollars ny programma FEM 9 dia miampy 30 tapitrisa dollars mba ahafahantsika manatanteraka ny Global Biodiversity Framework izay fifanarahana iraisam-pirenena momba ny zavaboary. Fa tonga nanatrika ny fanankalozana nasionaly ny andian'ny fahavalo ny cycle de programmation FEM ny filotale generalin'ny FEM Carlos Manuel Rodriguez fa talohan'io dia niona tamin'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina izy ireo. Ankoatra ny jeritodika amin'ny fiaramiasa efa misy eo amin'ny FEM sy Madagasikara dia noresahana nandritra ity fionana tamin'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina sy ny filotale generalin'ny FEM ity ihany koa ireo tetikasa himasoany ny fitondram-panjakana ankehitriny toy ny fampiroboroboana ny ekotourisma sy ny fiahiana ireo faritra arovana. Eo ihany koa ny ampitomboana hatramin'izay tapitrisa dolara ny anjarany Madagasikara eo amin'izay famatsiam-bola avy amin'ny tahirim-bola iraisam-pirenena ho an'ny tontolo iainana izay. Fa isan'ny toerana matetika azahoana taraina amin'ny resaka trangana kolikoly ny eny amin'ny seranam-piaramanidina iraisam-pirenena Ivato. Tao aorian'ireo efa hetsika maro natao dia nidina ny filoham-pirenena teny an-toerana
de nametraka masuvu na ratsa mangaiky ny bromaliotena misahana ny ady amin'ny kolokoly eny amin'ny tiserana piaramanidina ivato ity araka ny fanadiadiny Jemy Mara Daniela sy Mamira Samueli. Hofana mafisana ny ady amin'ny kolokoly eny anivon'ny serana piaramanidina iraisam-pirenena Denis ni fametrahana masivona ratsamangaika ny braomaleotena misahana ny Adam Kolkol eo amin'ny serana piaramanidina izay ivato no anomboana azy fa hihitatra ho an'ny nosy be izany avy eo fepetra izay ndraisina entina haninana sy hanafoanana ny kolokoly indrindra eny amin'ny toerana izay azona fitarenana matetika ity raha nambaran'ny tale jeneraly ny Bianco nambaran'ny fa hanokafana fanadiadiana ireo taraina voaray Ko ity ratsamangaika ny braomaleotena dia mikolokolo ity eto amin'ny serana piaramanidina iraisam-pirenena ivato a dia mba handray fitarainana ho an'ny olona mpandeha izany hoe ny mpandeha moa izany tena mpampiasa ity toerana ity a ary ihany koa hanentana ny tsirairay avy na ny mpiasa ity a na ny mpandeha mba handa kolokoly ary tsy handevitra raha mahita trangana kolokoly hanao fepetra handray fepetra fisorohana ihany koa ary ifanentana amin'ny mpiantsehatra rehetra satria finonay a fanantenanay avy eo braomaleotena dia mikolokoly misy ny fiaramientana eto amin'ity toerana ity a satria raharam-pirenena ity ady izay atao ity a ary ny tombontsoa ho an'i Madagasikara no tanjona kendrena ao anatiny izany ny fomba fiasa dia tsotra misy mpiaramiasa izany hoe apetraka eto amin'ity toerana ity ama ataontsika hoe rantsamangaika azy ary io mpiaramiasa io a dia tsy maintsy hisy tour de permanence satria fantatrareo fa ny fomba fiasa ety amin'ny aéroport dia nandray amin'ny andro alina na amin'ny andro atoandro a dia tsy maintsy misy ny fifandimbiasan-dry zareo ezahana ihany koa ho hisy ny fandimbiasan'ireo mpiasa mandeha makatia anatina fotoana izay mbola faritana moa rehefa avy eo a ifanoloana ao anatin'izay dia ny zavatra tsara ho mariana ihany koa a satria amin'izao vao manomboka zao tsika mbola tsy anananay lay numéro vert araka n'lay fahafantarantsika azy efa misy moa any amin'ny douane misy fiaramiasa zahay sy ny douane miaraka amin'ny CSI miaraka amin'ireo mpiara-mikatroka rehetrarehetra atao anatin'ity sehatra ty a dia mbola ho atsaraina zay ataontsika hoe fametrahana numéro vert zay a mba ho ampiasainy Bianco ihany koa ahafahana mandray fitarainana tiako marina ny an'ny Bianco fitarainana mahakasika kolokoly fa hanatsara ny fomba fiasa ahafahana manabe ny olona sy misoroka ny kolokoly ny fisiny ty ratsamangaika ny Bianco eto amin'ny serana piaramanidina ity raha nambaran'ny tale jeneraly ny fahatseranana sana dia anisan'ny mpisehatra tsy hoe mpisehatra irery fa anisan'ny mpisehatra aty amin'ny serana piaramanidina be dia be ny entité izay miasa fa ny anay moa amin'ny resaka sécurité économique izany hoe ny entana izay miditra sy mivoaka eto Madagasikara ka nisan'ny tombony amin'ity bureau ny doléance izay andraiketany Bianco manokana itya satria raha tadidintsika tamin'ny fandalovan'ny filoham-pirenena dia nosokafana ity bureau ity fa tamin'izay mbola tanatin'ny hoe ny fandraisana ny mety ny zavatra rehetra rehetra makasika ny assistance teknika na misy fitarainan'olona mety misy entana very sy ny sisa nampidirina tao ihany resaka doléance fa tsara kokoa raha ohatra ka ny any ambion koa satria zareo ny tompony asa zareo ny mahay ny tokony atao amin'izay a no mandeha an-tanana ny doléance ety amin'ny aéroport ny moa araka ny fomba fiteny hoe misy ny atao hoe risque dia anatin'izay risque zay a efa nisy koa ny cartographie de risque efa nytenen'ny tale generaly Bianco teo zay dia rahana tamin'ny Bianco sy ireo anatin'ny gestion coordonnée de frontière nafahana ny jery hoe aiza anatin'ny aéroport no misy risque na corruption dia tanatin'izay a ataoko ny fameno amin'ity bureau de doléance ity mba hahafahana zany mandray mivantana ny zavatra mety nisy risque na corruption na ny zavatra niaran'olona niarana corruption teto amin'ny seranam-piaramanidiny vato ny atao fahatsiranana moa tafita anatin'ny resana teo hoe fanabeazana fiarovana io vao fanenjehana ka ny aty amin'ny fahatsiranana dia mametraka an'izay koa satria raha hitantsika raha ohatra miditra ao anatiny eo tsika dia misy asa ngeza be ataony fahatsirananao mba ahafahana manova ny fomba fiasa ahafahana mametraka an'izay fiarovana izay aloha satria notsindrin'ny tale jeneraly ny Bianco moa fa tsy natao ho biby fampitahorana ny Bianco fa natao kosa hiasa hazom-bokatra hampiena ny kolokoly tamin'ity androanyity moa ny lanonana fametrahana izay ratsa mangaika ny Bianco eny anivon'ny serana piaramanidina ivato izay
Komina Antananarivo renivohitra. Votendry ho filohan'ny delegasiona manokana Antananarivo i Arilala Ramanantsoa taorian'ny fametraham-pialan'ny filohan'ny delegasiona manokana teo aloha Richard Ramanambitana noho ny olana ara-pahasalamana nahazo azy raha ny vaovao voaray. Fanadihadiana iarahana amin'ny Jemima Radaniel. Voatendry ho filohan'ny delegasiona manokana ny tanàna Antananarivo renivohitra omaly faina amby roapolo ny volana aogositra Ramatoa Arilala Ramanantsoa. Fanapahan-kevitra izay noraisina taorian'ny fametraham-pialan'ny filohan'ny delegasiona manokana teo aloha Richard Ramanambitana izay tody tsy fahasalamana raha ny fampahafantarana avy amin'ny ministera ny atany sy ny fitsinjaram-pahefana. Richard Ramanambitana izay nitantana ny tanàna Antananarivo nanomboka ny fiatombohan'ny volana martsa taona 2024 izay nanolo ny ben'ny tanàna Naina Andriatsitohaina izay lasa ministra. Raha ny vaovao voaray dia efa dimy herinandro no tsy tonga teo amin'ny birao ny lapan'ny tanàna intsony ny PDS teo aloha raha ny vaovao voaray hatrany. Raha ny PDS vaovao kosa indray dia fantatry ny maro teo amin'ny tontolo ny toekarena sy ny fandrarana. Isany nahafantarana azy ny fikarakarana hetsika goavana fantatra tamin'ilay hetsika La Grande Braderie de Madagasikara izay izy ny tompony Madavision. Olona mavitrika eo amin'ny sehatry ny fandrarana izy ary efa filohan'ny fivondronany vehivavy mpandraraha tia amin'ny ranomasimbe andehanana ho an'ny eto Madagasikara. Isany nahafantarana azy ihany koa tamin'ny taona 2023 ny hetsika foarabe iraisam-pirenena izay nokarakarainy ny hazovato. Marina moa fa efa kandida nirotsaka nofidiana ho ben'ny tanàna Antananarivo izy tamin'ny taona 2020. Nisaotra ny filoham-pirenena ny vahoaka Antananarivo ihany koa ny PDS teo aloha Richard Ramanambitana tao anatin'ny pejy Facebookny tamin'ity androany ity ka isany nambarany fa netinisy ny lesoka fa mino ny mpitantana vaovao izy hahavita tsara kokoa ho an'ny tanàna Antananarivo izay arahamanana. Laharam-pahamehana ny fampandrosoana ny tanàna Antananarivo ka nandray ny andraiky ny avy hatrany moa ny filohan'ny delegasiona manokana izay vao no tendreny. Efa misy ny fandraisana andraikitra maro ataon'ny fitondram-panjakana amin'ny alalan'ny ministera tsirairay avy isoroana ny fidiran'ny aretina variole de singe eto Madagasikara ho ny nambaran'ny ministry ny fitaterana Ramonjavelo Valerie. Fanadihadiana Soja Narcisse Mamira Samuely. Akaiky indrindra amin'ireo mpiara-miasa hiady amin'ity atafiditra ny aretina variole de singe eto Madagasikara ny ministeran'ny fahasalamana hoy ny ministry fitaterana raha nanontanian'ireo mpanao gazety eo koa hoy izy ireo mpiray miombona antoka amin'ny fanjakana sy ny ministera. Efa misy fepetra ny ngaisina miaraka tamin'ny ministera ny fahasalamam-bahoaka zay vozona anaty komity ny manaraka ny resaka epidemiologie eo amin'ny sisitany na eo amin'ny serana tsambo zany na ny serana sara-piara-miadina dia efa misy fafakana fanafody raha ohatra hoe ilaina ny distanciation sosial zany dia zay rehetrarehetra zay afana misoroka ny fampidirana ohatra nataontsika tamin'ny choléra zay mbola tsy misy ka hatramin'izay dia toy izay koa zany hoe ny variole de resaka singe io zany a dia io ny efa nampiarina dia efa misy fanentanana sy fampiresana miaraka amin'ny zareo kompania fitaterana ambakabaka sy ny kompaniany fitaterana an-dranomasina zany hoe inona daholo zavatra hoe afaka ampidirana inona tsy afaka ampidirana dia inona daholo ny fepetra raisina amin'ny sisitany zany irana miaraka mpiara-miombonantoka rehetra zany a ao ny fahasalamam-bahoaka ao zareo amin'ny fatseranana ao zareo amin'ny polisy pirenena ao ny zandary a dia ao daholotra ny ACM zany. Andraisina fepetra toy ny tamin'ny coronavirus ireny ireo mpandeha avy any ivelany izany no atao dia ny mba tsy hidiran'ny aretina variole de singe eto Madagasikara araka ny fanampanazavana nomeny andriamatoa ministry ny fitaterana Ramonjavelo Valerie. Dia misy rehefa tonga zany le olona avy any ivelany dia jerena daholo hoe aiza ny lalany nandalovana dia misy taratasy fenoana araka ny efa fanaontsika reny a dia rakaraka n'le olona zany dia misy fanafody nomena dia efa nampilazaina mialoha raha ohatra ka maka ny na hoe fiaramanidina io na sambo dia efa nampafantarany le tompon'ny kompania fitaterana dia rehefa avy eo misy fanaramaso mandritra ny raika amby roapolo andro
ni afana hoe ny niveau d'incubation araka ny toromarika nomeny ny Organisation Mondiale de la Santé. Sehatra goavana sy afokafoky ny fampandrosoana ny firenena iray ny fitaterana nabakabaka. Tsy mora nefa ny anatrarana ny tanjona satria lehibe dia lehibe ary sarotra ny asa miandry, hoy hatrany ny ministry ny fitaterana Valerie Ramonjavelo. Nefa kosa hoy izy tsy amboadidy amin'ny adidy napetraka taminy ny tenany. Efa ny 50 isanjato ny asa amin'ny fanataterana ny train urbain no efa vita. Nisy androany ny fidinana ifotony nataon'ny ministry ny fitaterana sy ny famantarana ny toetry ny andro mijery ireo asa vita sy ny jerena ireo fitaovana mbola ilaina ka mila afarana. Fanadihadiana iarahana amin'ny Jemimara Daniela sy Mamira Samoely. Mandroso ny fanatanterahana ny tetikasa train urbain efa mahery ny 50 isanjato ny asa amin'izao fotoana izao no efa vita mialohan'ny fiafarany taona 2020 sy 2020 ity. Dia tsy maintsy misy ny asa mivaingana amin'ny fanatanterahana izany ary vinavinaina efa ho azo ampiasaina ny taona 2020 sy 2020 raha ny toromarika napetraky ny filoha Andry Rajoelina. Tamin'n'ity androany ity dia nanatanteraka fidinana ifotony nijery izay fandrosoany ny asa izay ny ministra ny fitaterana sy ny famantarana ny toetry ny andro Valerie Ramonjavelo niaraka tamin'ireo tompona andraikitra sy teknisiana eo anivon'ny ministera tantanany. Ny aingatetsy amin'ny gara soarano hatrany Ambohimanambola dia nojerena ko ireo fotodrafitrasa ireo no tetezina tsirairay ireo tompo fandraisana sy fanalana olona efa saika voapetraka avokoa ireo fitaovana fandraisana olona eny amin'izy ireny ahafahana mahatratra ny tanjona. Anisan'ny jeren'ny ministra tamin'ny fidinana ifotony nataony ireo fitaovana efa eo ampelatanana amin'izao fotoana izao ka mety azo ampiasaina avy hatrany, ohatra amin'izany loha masinina sy ireo masinina afaka mitondra mpandeha. Miainga amin'izay no ahitana ireo fitaovana mbola mila afarana maiky. Raha tsy ahivina, nanomboka tamin'ny taona 2020 sy 2020 dia efa nanafaingana ny fanafarana ireo fitaovana rehetra amin'ny fanatanterahana ity tetikasa train urbain ity teo anivon'ny ministeran'ny fitaterana sy ny famantarana ny toetry ny andro. Anisany natao laharam-pahamehana ohatra ny fanafarana ireo fitaovana fiarovana ireo mpandeha eny amin'ireny lalana ifanapahan'ny arabe sy ny lalam-by na ny passage à niveau ireny. Ireny antsoina hoe passage à niveau elektrika ireny no nafaran'ny fitondram-panjakana mba hahafahana manaraka ny fenitra sy ny fivoaran'ny fitaterana maneran-tany ahafahana ihany koa manamafy ny fiarovana. Misy 100 no nafarana tamin'izany. Mifanindra an-dalana amin'izay ihany koa nefa efa nisy ny fanentanana atao amin'ireo olona mampiasa azy ireny matetika. Raha hoanin'ny eo anivon'ny ministeran'ny fitaterana ao anatin'ny fampivoarana ny fitaterana eto Madagasikara tanteraka izy ireo amin'izao fotoana izao. Ny loko algo, loko azo antoka amin'ny kalitao egyptianina, mora mandray, mandrakitra tsara ary manaja ny tontolo iainana. Loko algo, misy alô, aloil, ary antirouille. Izay natao takatry ny fahefa-mividin'ny rehetra hita eny amin'ny mpivarotra mahazatra anao. Algo manaraka ny ISO, Algo ny kalitao amin'ny vidiny mirary. Co-organisé avec le ministère de l'Agriculture et de l'Élevage, Forello Expo vous présente la Foire internationale de l'agriculture, de l'élevage et de la pêche 6e édition du 12 au 15 septembre 2024 au parc des Expos Forello Tanzumbat. Au programme, vente et exposition, diverses animations, démonstrations culinaires, expositions d'animaux d'exception, divers concours. Sponsor, Asphalt, Telma, Simabio. Partenaire, Uniplast, Smellbox. Nanao fanambarana ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena fa tsy misy fandoavam-bola ny fampidirana mpianatra eny amin'ny sekolim-panjakana amin'n'ity taom-pianarana 2020 sy 2020 2020 sy 2020 ity. Ankoatra ny karaman'ny maître Fram non subventionné. Isy ihany koa ny fiaraha-miasa amin'ny fokontany ijerena ireo ray aman-dreny sahirana nefa mananjanaka tokony hianatra. Fanadihadiana Jemima Radaniela. Ho fanamaivanana ny vesatry ny ray aman-dreny amin'ny fampidirana ny mpianatra any an-tsekoly dia nisy ny fandaminana nataony teo anivon'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena ho an'ny taom-pianarana 2020 sy 2020 2020 sy 2020. Maimaim-poana ny fisoratana anarana eny anivon'ny sekolim-panjakana ary ho an'ireo sekoly manana fampianatra firam non subventionné ihany no mandoa izay fandraisana anjara amin'ny karaman'ireo mpampianatra firam ireo izay tapaka nandritra ny fivorian'ireo ray aman-dreny.
Nisy koa ny fijerena manokana ireo fianakaviana tena marefo sy sahirana izay afaka misoratra anarany ny anivon'ny fokontany ho andreo izay mbola tsy tafiditra an-tsekoly. Anjaran'ny se fokontany no manamarina izany ary manatitra ny lisitra ny amin'ny sekolim-panjakana akaiky ka voakasika izany avokoa na ny eo anivon'ny EPP na ny CEG na ny lise raha ny nambarany ministra ny fanabeazam-pirenena Saondrarimalala Marie Michel. Raha manaraka ity dia nanapa-kevitra ny ministera fanabeazam-pirenena satria ny zava-dehibe dia hoe tafiditra ny ampianarana daholo ny zaza malagasy ka efa nomena toromarika ny ratsamangaika rehetra ny ministera fanabeazam-pirenena ny taleparitra ny fanabeazam-pirenena eny anivon'ny faripiadidipam-pianarana manerana ny nosy eny anivon'ny sekolim-panjakana ny hoe tsy misy vola azo alaina amin'ny ray aman-dreny ankoatra ny fandoavana ny karamany maître Frama raha ohatra non subventionné raha ohatra ka misy izany. Raha ohatra ka tsy misy izany tsy mandoa vola mihitsy izany ireo ankizy miditra any an-tsekoly. Zay izany teboka anakiray. Ny teboka manaraka dia fitsinjovana manokana an'ireo fianakaviana tena marefo izay mifanotsy tanteraka amin'ny toromarika izay nomeny filohan'ny repoblika teo anivon'ny filakevitry ny ministra. Ny fampiresaka ny fampidinika tamin'ny ministera misahana ny atitany izahay ministera fanabeazam-pirenena ka hiara hiasa amin'ny lehiben'ny fokontany manerana ny Madagasikara. Milaza zany izahay fa ireo fianakaviana izay mananjanaka manana ankizy izay efa tokony hianatra ka tena sahirana mbola tsy voasoratra ny ampianarana hoe hianatra amin'ny taom-pianarana 24/5 sy 25/5 ary tafiditra ao anatin'ny sokajy tena marefo izay amarinony lehiben'ny fokontany isaky ny toerana misy azy ary ny lehiben'ny fokontany mandrafitra ny lisitra an'ireo ankizy ireo a sy mampita ny lisitra any amin'ny sekolim-panjakana faran'izay akaiky na EPP izy io na CEG izy io na lise izy io ka tsy maintsy mandray an'ireo ankizy ireo ny talentan-tsekoly rehetra manerana ny Madagasikara araka ny toromarika sy ny lamina efa napetraka. Tsy maintsy raisin'ny sekolim-panjakana kosa araka ny fahafahana mandray ny sekoly ka anjaran'ny lehiben'ny sisiko no mandamina ny isa mety mihoatra na ambanjy. Tokony mandoa fandraisana anjara ireo ray aman-dreny izay tafiditra anatin'ny lisitra manana ankizy marefo sy sahirana. Efa betsaka ihany koa ireo ray aman-dreny no nanatanteraka ny fisoratana anarana satria maro tamin'ireo sekolim-panjakana no efa nanomboka tamin'ny 8/7 ny fisoratana anarana. Nisy na ireo tena sahirana aza no efa nandoa izany noho ny fitiavan-janaka mbola hanohy fianarana ka ireo ray aman-dreny ireo no mametra-panontaniana kehitriny hoe miverina ve izany ny vola efa nalohany izy ireo. Notronin'ireo solotena andrim-panjakana mijoro eto Madagasikara ny fametrahana ny fandraisan'ireo mpiasa eo anivon'ny ministeran'ny serasera sy ny kolontsaina ny ministry'ny serasera vaovao androany teny anosy ramatoa vola miranty maradona fanadiadiana irahana amin'ny soja narcisy sylvain andriatay. Lanonana manatantara no natao tetsy amin'ny tranobe avory anosy androany maraina izay fotoana nametrahana ny ministry ny serasera sy ny kolontsaina vaovao Maradona vola miranty manana viana telo tanterahana anatrarana ny fanamby napetraky ny filohan'ny repoblika ny ministera raha ny fanazavany. Ministera ny serasera sy ny kolontsaina dia miainy amin'ny viana telo natolotofonoa dia ny voalohany dia ny fampirononona noho ny mahaolona izany hoe isika rehetra mpisehatra ato anatin'izany serasera sy kolontsaina izany aloha dia mpirononona mahaolona. Amin'ny alalan'ireo fampiofanana ny fandrindrana ary ny fiaraha-miasa anaty fankatiavana sy fahaizankina izay no lalan-tsaina voalohany apetrakitsika
satria fantatsika dia atidy masina ny ainana to anatin'ity serasera sy kolontsaina ity araka ny lazaiko tao anatiny kapary teo a eto ny ainga ny afatra vaventy rehetra ho entina ampandrosoana ny Madagasikara ny ainga amindreo a sektera rehetra manarak'izay ihany koa eto a ny ainga ny ampoko amin'ny alalan'ny kolontsaina zay miaraka amin'ny sotroavina hoentintsika mijoro mba ho vahoaka tombona andraikitra vahoaka hiatrika ny lavina ary nyteny voalohanyanatratsoenina de hoe vahoaka tsy vesatry ny fiarahamonina fa vahoaka mandray anjara mavitrika tamin'ny vahoatro dikan'izany dia rahafehezina de ezakitsika andrindra andreo serasera rehetra miaraka amin'ny androm-panjakana rehetra mba hahafahan'ny vahoaka rehetra mahazo fanasiandramato ministry ny serasera sy ny kolontsaina teny ihany koa ny fifehezana ny fampiasana ny teknolojia izay zary lasa fitaovana entiny rehetra amoana vaovao ankehitriny inona no anatsarantsika satria hita fa efa mikoko ny teknolojia izay isinyreo réseaux sociaux araka nylazaiko foana hoe tsara ny réseaux sociaux satria inona io no isan'ny fitaovana iray ahafahany vahoaka tena mahazo ny vaovao a faran'izay aingana io réseaux sociaux io ihany koa no azahoany ny vahoaka sy ny tsika mpisehatra ny fahitanny vahoaka faran'izay aingana amin'ny alalan'ny vanoan-kevitra ka jerentsika ny lafiny mahatsara an'izay ary fampitaiza isika rehetra ary manantena antsika rehetra eto tena ma hiara-iasa mafitrika amin'izay fanatsarana ny tontolo serasera na ny amin'ny lafiny réseaux sociaux misy ny araky ny hitanareo fa tonga daholo nisany maro ny parlementaire zay mampiseho ny fahavononana raha misy fanatsarana misy ny amin'ny alalan'ny fakakevitra avy any amintsika rehetra dia atsaraintsika hatrany lalàna nyfehany sehatry tia afahantsika miaro ny sotsika afahantsika mandrefo ny andraikitrytsika ary afahantsika manatsara ny tontolontsika marina fahasolombavam-bahoaka lanitany nosy varika ramatoa volamiranty maradona no voatendry eo amin'ny toerany ministry ny serasera sy ny kolontsaina amin'izao na voatendry ny depute nosy varika izao eo amin'ny toerana ministry ny serasera sy ny kolontsaina dia miakatra maka ny toerana eny Tsimbazaza ny lisitra faharoa niaraka taminy nandritra ny fifidianana ity farany izay efa nasehon'ny ramatoa minisitra teny Anosy Androany nandritra ny fandraisana azy amin'ny maha-ministra fanadihadiana Sojanarcisse Sylvain Andriataina araka izany dia maka ny toerany eny amin'ny antenimiera-pirenena ny lisitra faharoa Andriamatoa Malaiko Ratsy Jocelyn nambara ny fahavonina ny tenany andray ny toerana ary anoa ny fitakiana ampandrosoana ny tanàna ny nosy varika ny fitondram-panjakana tarihan'ny Andrinier Ravelona sy ny premier ministre say kristian zay nanome fahatokisana ny ministra ny serasera dia marodona volambaty zany dia nafahako miakatra amin'ny toerana fombaoka distrika ny nosy varika dia rahantsika mafantatra fa somary taratara ary zany fisian'ny ministra zany dia mbola sy nisy zany tagnatin'ny enimpolo taona rasy fo izao zany a ny distrika ny nosy varika vo nahazo an'izany ministra zany dia fandresena lehibe ho an'ny distrika ny nosy varika zany fa na izay ary ny nahazo toerana fa ny fandresena dia ho an'ny distrika ny nosy varika satria ny fahazahoan'olona dehibe ohatra an'iregny zany dia mitarika ho fampanosoana haingana ho an'ny distrika zay niveny na dia ho azany fijerenany eran'i Madagasikara raha ny tsy fandriam-pahalemana ao anat noresahan'ity depute lisitra faharoa ity ihany koa ny antony mampirongatra ny tsy fandriam-pahalemana misy eo anatin'ny distrika nosy varika ankehitriny izany dia tena goavana eo ihany koa ny aratsihan'ny lalana sy ny tsy fampihan'ireo mpitandro filaminana any toerana antony iray mampirongatra ireo asan-dahalo fanafian-dahalo indroany sesy tamin'ity volana ty de tao commune ral la soavina zay nafatesan'ny olona raika sy olona eo amin'ny folo mahery eo naratra dia mbola andala mpikaroana ny mpitandro ny filaminana amin'izao koa vavetivety telo andro lasa ngambanzay rasy tiso dia nisy koa fanafian-dahalo tagny amin'ny commune ral tanambao tao ambalana kony nafatesan'ny olona raika dia olona roa ny naratra efa samy miparitaka amin'izay zany magnano asa ny mpitandro ny filaminana amin'izao fotoana izao izay noho ny aton'izay a ka eto moa zany a ny tegnanay a ho hiditra amin'ny Tsimbazaza afaka asoasy a dia asipinay fa zavatra roa lehibe a azo
amboangana izany sy fandriam-pahalemana izany. Voalohany a dia ny fagnampiana ny mpitandro ny filaminana, faharoa dia fagnampiana ny tompony gendarmerie sy aoriny didy avoaka ny fitsarana avy momba lalam-panorenana nefa vao afaka maka ny toerana masolombavam-bahoaka azy Entsimbazaza Ilimalay Koratsy Jocelyn. Asaiko kosa indray ianao zao anaraka ireo vaovao ho tapatapany. Nampiasa ny zanany salama tsara izay lazainy fa nararika nahazony volabe ary natonga azy tany an-dafy mihitsy ity ramatoa soloky ity izay efa voasambotra ny taona 2020. Izao niverina nanao asa filosokiana zao indray izy, nitondra ny anarana Vahidy Sara izy ka ireo mpanao vakansa mitady trano hofaina no notsonony tao anaty vondrona Facebook iray ao Full Point. Nahazony volabe ireo olona manana fikasana hivahiny mandritra ny fialan-tsasatra. Ny 26 Aogositra teo izy teraka tany amin'ny hôpitaly ka noraisim-potsiny. Lehilahy misa dimy mpangalatra moto teny amin'ny parkinina Belera Pandrana ny 24/25 Aogositra lasa teo no voasambotry ny zandary. Moto misa efatra moa no nangalarin'izy ireo ary efa natolotra ny fampanoavana izy ireto ary ny tompoka Ponja Vonjomaiky. Lehilahy tokony ho 20 taona hita faty teo an-trano vy any Ankadinondry faritra Betsofy ny alahady 25 Aogositra. Naterina eny amin'ny tranopatin'ny hôpitaly ny fomangatsika ny raha mbola karoana kosa ny avany izay olona mety mahafantatra azy. Mbola tsy fantatra mazava loatra eto ny antony nahafaty ity lehilahy ity. Lehilahy raika amin'ny 30 taona no namono tena tamin'ny basim-borona tao Androatra Tsioramandidy ny 25 Aogositra. Basy misy taratasy ara-dalàna any anadahny ireny no nitifiran'ny kibony. Na izany aza dia misy fanadihadiana mikasika ny nahafaty lehilahy io ataon'ireo manam-pahefana. Sekoly ambony politeknika Tsimiankana manana ny toerana eto Madagasikara ny ISPM izay efa namoaka enjeniera maro tao anatin'ny 30 taona nijoroany. Ny ISPM izay nandray anjara tao anatin'ny Salon de l'Etudiant dia tsy akorindrano. Efa maherin'ny 4,000 ireo enjeniera amperinasa navoaka ny sekoly ambony politeknika Tsimiankana eto Madagasikara na ny ISPM tao anatin'izay 30 taona nijoroany izay. Izany dia manamarika fa manana ny toerany sy maha izy azy ny sekoly ambony ity. Ankoatra ny diplaoma izay ara-panjakana, manana mpampianatra efa ampitraikefa ny ISPM. Satria efa saika ny ompana fotoana maro tao anatin'izay hoe fampianarana izay a, ary kalitao mpampianarana ihany koa sy ny kalitaon'ny sekoly a, dia efa raha mahita angamba ho an'ny olona sy ny mpanandalo teny amin'ny SPM fa anisan'ny oniversite lehibe indrindra amin'ny oniversite Tsimiankana raha ny abehan'ny sekoly sy ny isan'ny efitranony ISPM, izany hoe tsy manano sarotra ho an'ny ankizy izany a ny resaka mandeha mianatra, tsisy hoe teritery a satria maro dia maro ny efitrano fianarana, misy ihany koa ireo laboratoara ny fianarana, misy ihany koa ny fitaovana indrindraindrindra ho an'ny resaka fileramandresan-karazana na ho an'ny informatika na ny elektromekanika na ny resaka industrie farmaceutika dia misy ny laboratoara ianaran'ny ankizy a ary manaraka ny fenitra ho an'izay ka fampianarana izay. Ny lalam-piofanana safidinao androany no iankina ny hoavinao ny asa ataonao rahatr'izay. Manana afatra ho andreo tanora vao afaka baka ny sekoly ambony politeknika Tsimiankana ISPM. Sotika dia misy ny laboratoara ianaran'ny ankizy a ary manaraka ny fenitra ho an'izay ka fampianarana izay. Teny farany natsidinao andreo tanora malagasy hiatrika fianarana ambony eto. Ny tanora malagasy hiatrika fianarana ambony angamba aloha dia hoe tsy izay filiera na izay sampam-pianarana tiany namanao no sampam-pianarana mety aminao. Matetika manko raha kilasy tany amin'ny taona famaranana tany dia ny safidy dia namana hoe zany dia anao an'izao dia iny koa ianao fanao an'izao fa manana ny tanjona ianao, manana ny nofinofinao hoe tia ny asa tiako atao a, dia iny fampampianarana mifandraika amin'iny asa tianao atao iny a, iny no tofozinao a, dia rehefa tonga eo amin'ny sehatry ny asa ianao amin'izay mba hoe hainao. Satria izay matetika sakany eto amin'ny firenena malagasy mihitsy hoe misy olona miasa ao amina sehatra anankiray dia tsy iny akory ny sampam-pianarana ny anarany a, dia iny ny lasa asany a, dia tsy iny le nofinofisy no atao asany arinany a, fa iny aloha ny asa hitany. Dia na ny fahafitrihana miasa mihena ny resaka
productivité mais l'ancien même était invalide mais il y a un coup hein j'ai été naté né c'est à ça nous fils nous hein il y a ça peut bien arriver en fallait qu'amine il nous touche né en attendant Isany nandrianjara tao amin'ny salon de l'étudiant etsy Akorondranomo ny ISPM. Anatanteraka fampisehoana miavaka ho an'ny Mpakafy ho fanamariana ny fitetezana nasionaly na ny 2022 toro leve ny tarika ambondrina. Miaraka amin'ny Airtel Money Madagasikara amin'ny 25 ny volana septambra ho avy izao etsy amin'ny Coliseum Antsonjombe fampisehoana izay anakekezana izy ireo ny Mpakafy azy. Isany vina iombona ny Airtel Madagasikara sy ny tarika ambondrona ary izay ny fanohanana ny famoronana fikaroana zava-baovao ary fanohanana ireo manatalenta eto an-toerana. Ho fanamariana ny fiteteza paritra nasionaly ny tarika nao ny taona 2022 ny hetsika izay ho tanterahan'ny tarika etsy amin'ny Coliseum Antsonjombe ny 25 ny volana septambra ho avy izao. Fampisehoana izay aritra ora telo irana ireo hira ankafizin'ny Mpakafy azy hatr'izay. Noho ny fahatsapana ny fahasaranan'ireo ray aman-dreny dia ao amin'ny Coliseum moa no anatanterahana ny hetsika. Ny tena objectif ao anatin'ity zavatra ity dia izao faharoapolo taona tamin'ny 2021 tratran'ny COVID moa izy dia farafarana izy fa dia Coliseum mihitsy na voasokatra anazy manao setsika dia Coliseum nanomboanay azy dia avy eo nandeha tourne rehetrarehetra moa izany dia transition an'izay zany ity anao ilay arabe iny izay ho fisaorana dia fadimy amby roapolo taona tato amin'ny 2026 izao zay dia efa manomana mihitsy satria zavatra lehibe koa leo manao anatin'le fadimy amby roapolo taona ny antony dia satria isaoran'andriamanitra lehibe no mbola mba afaka manatanteraka an'izany ary tsy nijanona mihitsy ny tato efatra teo amin'ny COVID ary misy stop kely angamba no forcé par force majeure atizy dia efa nomana satria misy zavatra anitsehanay Mpakafy be zany ny taona ho avy iny dia ao amin'ny Coliseum amin'ny 25 volana septambra izay ilay seho tokana ho atao amin'ity taona ity seho lehibe tokoa satria araky ilay teneko teo efa tokony nanomboka ihan'ilay izy any zay tamin'ny prosenesa dia misy zavatra efa nomanina izy zany dia misy efa manofinofo tanterahana kely indray ihany io a dia zava-dehibe moa ny fa ankoatra ny mozika fanomezana fafampo ireo Mpakafy dia manana andraikitra amin'ny fanampiana ny mpiarabelona aminy ny tarika ambondrona nisy ny hetsika efa nataon'izy ireo nentina nanampiana ireo ray aman-dreny amin'ny fampidirana ireo zaza malagasy any an-tsekoly arak'izay vitan'izy ireo satria isan'ny manomelanja ny fanabeazana ny tarika. Anisan'ny hoe zavatra ataoko hoe amin'ny mahatarika ambondrona isoroko iny aloha fa mahaohatra fotsiny hoe amin'ny maray tena indray dia mahita hoe araky ny afatra indray mandrena hatramin'izay dia hoe ny fianarana nova tsara indrindra izay foana miteny ray aman-drentsika zany tsika fa mananjanaka zao zay foana anavitantsika amin'ny zanakatsika dia hita ny firenena aloha fa sahirana izay mahatonga anay hoe atreo aloha nataonay amin'ny resaka education zany aloha nataonay a izay efa natao hatramin'izay mba hahafahana mba hoe solofidimbin'ny any ireo ankizy ireo satria maro ny mamarary foana zany firenena sahirana zany mamarary koa zany a dia zay no nataonay hoe ity zany atao fandraisanay anjara mba hampidirana ny ankizy any ampianarana zay tsy miteny hoe firy fa manao zay vitanay foana zay aloha hoe atreto vitantsika aloha amin'ny titondria atreto vitantsika amin'ny titondria fa hiezaka foana zany zay tsy hanajanona an'izay rehetrarehetrarehetrarehetra zay. Nambarany tarika ambondrona fa hiavaka ny seho mandritra io andro ny 25 ny volana septambra io satria hanakaiky ny Mpakafy azy ireo ny tarika efa manomboka sahady ny fanomanana ny 25 taona ihany koa ny tarika izay hankalazaina ny taona 2022 ho an'ny Airtel Money Madagasikara dia manohana hatrany ny mozika sy ny kolontsaina malagasy izy ireo. Yeah.
asabotsy efatra amby roapolo sy ny alahady dimy amby roapolo aogositra efatra amby roapolo sy roa arivo teo no nitanterahana tany anosy Volakely ny fivahinianana masina fa fito amby valopolo famo dia marina va famonina eto an-tany andriamanitra io no teniny soratra masina nosafidiana nalaina tao amin'ny mpanjaka voalohany toko fahavalo andiny fa fito amby roapolo tapany voalohany mahavalalanina sy mampivarahontsana ary mampalahelo ny mahita ny fidiran'ny vahoaka malagasy amin'izao toetra sy fisainana ary fiainana misy ankehitriny izao vokatra ireny miena ny afaka nampy ary miafoana ny fifampisamborana mifampialangalana ny praimonina tsy mifampiditra trano aza ny fianakaviana io antsany io no mialalina ny fahavereza-pananana mampidi ny tanana karava ho azy noho ny vola mankarena ny fihavanana ny anaovako azy mitovitovy a amin'ilay hoe vatoko lonjony davida zay mitondrako azy azahoanareo azy aingy manana vatoko lonjy firy davida dimy misy mahay fa misy tsy mahay dimy lay vatoko lonjyny entiny vatoko lonjy voalohany a fiangonana vatoko lonjy faharoa fivahinina masina ataontsika zao vatoko lonjy fahatelo a sekoly vatoko lonjy fahaefatra fitsabona vatoko lonjy fahadimy a fiantrana sy fiantrana daholo na le manoana ny olona ho afaka amin'ny fantrana na le manoana ny tsy afa manoatra mba hitondra fahasoavana di izy dimy ireo no hoetisika nataona nosy Volakely hoe misolo an'la vatoko lonjyny davida dia foy le izy voalohany fiangonana amin'izao fotoatsarotra nomanina fa tamin'ny 2020 akaty dia fiangonana eto nosy Volakely ihany na protestant na katolika na advantiste na secta no manana ny hoe dity sy mahazo mitrosa ny katolika zay katolika mitrosa eto nosy Volakely a petrako anaty fantana mafaty satria mamono olona faharoa tsy le manao didijadona any am-piangonana hoe zao ny afatry mopera zao no ohatran'izao a torina ry ny fivoriana fa manana tahiry kely a sy manana fomba entana taterahana ny fiaina ny fiangonana nefa de mifmariako an'izay hoe ny sekoly keo dia tsy hananan'olo trosa fa ny zava-dehibe anankiray indrina de hoe ny sekoly ataonosy Volakely ihany a no afaka mampianatra atrizy a fitopolo isanjato a efa nanomboka tany amin'ny 2020 ka hatramin'izao fa telo kisahako ny fahefatra kisahako ny sea dispensaire tsy misay eto Madagasikara na dia amin'ny fanjakana aza mbola misy karazany kely nefa miaina bidy zay ny fanjakana any amin'ny ministerany any mandoka rano amin'ny dokotera fa mbola misy fanafody amidy kely any amin'ny tsifitsaboana any na tsy manao consultation ary izy a mbola misy kely a hoentina alaina kely any amin'ny mahantra dia consultation tsy misy ataonao sy vola any fito alina latsaka kely ny olona nitsaboana nandritra valo amby roapolo taona amin'ny oktobra zany hoe valo amby roapolo taona latsaka roa volana dia any tanànana ireo mikajy hoe raha amoyenina amin'izao ray alina na dimy arivo ny consultation a anosy Volakely valo amby roapolo taona tsy naka tao andrano raha atao hoe telo arivo ny consultation zany a amin'ny olona fito alina fa nanome fanjakana nanome amin'ny fiangonana vola manjaky tapitrisany a dispensaire ivaiva kely anosy Volakely io farany a ny mahantra sy ny tsy mivoatra de maro de maro ary mitombo izy amin'izao fotoana izao manana fahafahana manampy mahantra tena tsy afa manao teto anosy Volakely a indroa isataona krismasy paka ary misy keo raha tena misy zavatra tsy ampozina ny fitsarakaranany hoe mba hivoatra io aloha ny mafy indrindra io nanareo ary tsy mepitsiny lasendra mbao ho teneingy ho famaranana avy eo fa tena tsy mahendatsika malagasy a ny mivoatra na efa verina ary ny taona anankiray a ananan'olona trosabe anao tonga ny taona faharoa plisy trosabe ndray ary entiny Madagasikara io fa efa misy vitsivitsy afaka teto anosy Volakely na dia mafy ary io aretina io inona ny amin'tianako anazy fa sao dia le tantara voalohany pastera fa dia efa mialaoala ny mba vafoanareo efa lasa la fotoana ny amin'tianako azy dia la teniny jesos amin'ny evanjely tamin'ilay olona anankiray nanao hoe inona anao taoko azahoako ny fiainana mandrakizay dia ozy jesos hoe amin'ny dio ny fanananao dia mahantra aloha
zay vao avy manaraka. Dia fanambarana an'izay amin'ny fomba ofisialy hoe androany ampelerinasa 7/80 volana ho 5/20 dia milaza aminareo zay teny nataon'i Jesosy teo zay hoe mandehana manaraka an'i Jesosy. Ampelerinazy a be dia be ny olana sy ny zavatra sedrena nosy volakely fa mbola tsy anjehatosan'olona ampelerinazytsika ary hitantsika reny ny fakotirany hoe na dia manomboka n'ity griazy ity ka hatramin'ny WC a ka hatramin'ny trano misy a mba misy hevitrevitra vitsivitsy a vadiko lontso faharoa tokony anana an'izany ko fiangonana mananyizany ny fanjakana manana an'izany zay mahatsiaro tena ho tompony andraikitra amin'ny firenentsika zay a eto natao teto anosy volatery dia miovy ty firenentsika ity 2025 fa raha tsy manao ininonareo reo tsy mampita an'izany any amin'ny fanjakana tsy mampita an'izany any amin'ny fiangonana hitombony tsara-mianatra hitombony mpanao trosa hitombony mahantra hitombony tsy miditra am-piangonana miditra sara manana ny endrika fivavahana izy fa tsy manana ny samy hotahian'andriamanitra. Nisy hatrany ny dimy avaka ny asa botsy ariva narana ny vavaka mandramaraina. Natratra sivy ny diosezy ary mpivahiny misa 70 no tonga teny an-toerana. Nofaranana tamin'ny lamesa ny fivahinianana ny alahady 5/20 ny volana aogositra taona 2020 ary amin'ny faharoa sy fahatelo ny volana novambra taona 2020 kosa no fivahinianana 8/20 sady famaranana ny amin'ity taona 2020 ity. Mbola mitoko kosa ny festival hosotra 2020 izay nosokafana tamin'ny fomba ofisialy tamin'ny 7/20 ny volana aogositra izay noentina hanomezan-danja ny ara malagasy sy ireo tanora tia hosotra na hosodoko fanadihadiana Rojo Rakotomiarana. Ny 7/20 ny volana aogositra lasa teo no nosokafana tamin'ny fomba ofisialy ny festival hosotra 2020 izay fiaraha-miasan'ny commune urbaine an'Antananarivo sy ireo trano fampiratiana maro izay natao indrindra anandratana ambony ny ara-malagasy sy natao amelomasona amerina indray ny lanjan'ny hosodoko ho ampita sy ampahafantarina ireo tanora, zandry, zanaka ankehitriny ary indrindra ho mpirofo fa manana ny lanjany tokoa ny malagasy amin'ny tontolon'ny hosodoko sy ny tontolon'ny zavakanto. Tena antom-pisian'le exposition ity moa zany a izy ity hosotra zany hoe efa ietsika efa nisy taloha izy ity nanomboka tamin'ny 7/50 teto amin'ny esplanade ny tombohany tamin'izay ary nampifandraisina tamin'ny tsenany zoma tamin'izany dia nijanona le ietsika nanomboka 7/20 tamin'ilay krizy ireny dia niverina tamin'ny 8/20 tamin'ny heritaona dia karakara amin'izao misy an'ny lakolinina Ambatovinaky zay dia izy ity efa fiaraha-miasan'ny mpanao sary zandrany sy zokiny miaraka tamin'ny commune urbaine Antananarivo dia tamin'ity taona ity niaraka tamin'ny ambassade France commune ihany ny lakolinina Ambatovinaky sy ny artiste peintre nanao fiantsoana moa zareo nanao appel zany dia tanjona ao anatin'ilay izy ampiroborobona an'ilay ara zany sy anandratana an'ireo zandry kely aty aoriana no hanomezana aja an'ireo zokobe namorona azy sy mbola
iezaka mamerina azy indray tao aorian'ilay fatoriana kely tao amin'ny 2009 hatramin'ny 2022. Itarak'izany fa maro ireo tanora mandray anjara amin'ny ity hetsika ity ary marihana fa aharitra hatramin'ny fa 14 ny volana septambra ny fampirantiana eo alohan'ny tranompokon'olona Analakely. Maro ireo hositra hita eny an-toerana miaraka amin'ireo artista maro izay nanao izany ary azo ny rehetra tsy diana ihany koa satria dia misokatra ho an'ny daholobe ny fampirantiana. Mpilomano miisa 80 ireo mpilomano ao anatin'ny ekipa pirenena niatrika ny fampifondronana andian'ny voalohany izay notanterahana nanomboka ny 9 aogositra izay nifarana ny alatsinainy 26 aogositra lasa teo. Fanadihadiana iarahana amin'ny Norbert Rakotomalala. Ijery lavitra ny federasiona ny taranjalomano manomboka izao hoendry mitondry manantena vony tale teknika nasionaly ny taranjalomano raha manantena vokatra tsara isika amin'ireo lalao lehibe dia manomboka izao ny fanomanana. Arak'izany dia politika vaovao napetraky ny federasiona ny fampifondroana matetika ny mpilomano malagasy. Ny tanjona dia niakaran'ny mpilomano malagasy podium amin'ny lalao olympika ny Los Angeles ny 28/2 sy ny lalao nenosy amin'ny taona 27/2. Fivondronana nataon'ny federation tamin'ity dia nanaraka amin'ny politika izay efa napetraka hoe mba hanana atleta sangantsika amin'ny Jeux des Cygnes 2027. Efa tafiditra tamin'ny calendrier federation moa izany fampivondronana tamin'ity izay nanomboka tamin'ny 6 août hatramin'ny 24 août 2024. Ny tanjona amin'izy ity izany dia nametraka ny bazy ny nampidirana ny katita moa izany, izany hoe ny ankizy espoir par catégorie, eo koa moa ny elita moa izany mazava ho azy tao anatin'ity fampivondronana ity. Ny tanjona ny ankoatr'izay eo koa ny fanomezana valeur an'ireo ankizy anatin'ny ekipe nasionale moa izany, izay koa anisan'ny tanjona hoe nareo rehefa anaty ekipe nasionale dia mila manana toetra anankiray izay tokony ananana hoe atlete de haut niveau. Dia ny farany moa izany tafiditra taratr'izay fanana ireo atleta tsy atleta fa ireo entraîneur izay amin'ny club vaovao izay mbola tsy dia mafanana tsara anatin'ny resaka entraînement, dia nisy fampifanana natao an'zareo tanatin'ireo pointy anisan'izany ny avy any amin'ny faritra loatra manjoro a, dia teo koa ny Automatsiatra izany izay nandray an'zareo tao anatin'izay fampifanana entraîneur izay. Ny critère de sélection anisan'ny championnat test de classement tamin'ny mois de mars izy izay bassin de 50, de teo koa ny test de classement bassin de 25 mètres. Dia nosy katsotoana tafiditra tao amin'izay izany ny elita teo amin'ny 10 premier, dia nisy ny aty amin'ny espoir amin'izay 17 ans et moins arakaraka ny catégorie, misy ny cadet minima benjamin ary ny isa 80 menada ireo mpilomano nanaraka ny fifanana izay ahitana ny ireo espoir dia nanomboka misy kajy latsaka ny 13 taona ka hatramin'ny latsaka ny 17 taona ary nisy kajy elita ahitana ny Oliantsara Bejon, ny Tendrina Valina, Idéal Ribartina, Mamihaja sy ny maro hafa. Nambarany tale teknika nasionaly hatrany fa nofaranana tamin'ny test d'évaluation izany fampifondronana izany izay amin'ny novambra anyiray nokasaina anaovana ny fampifondronana faharoa ka aorian'ny fanaraha-masony ezaka ataon'ireo mpilomano no ijanonana na ialany ao anatin'ny fampifondronana ny ekipa pirenena. Totosan'ny farany herinandro teo dia tsy amin'ny kianjana larobi ny fiadiana ho tompon-dakan'ny Madagasikara sokajy zandriny eo amin'ny taranja atletisma nahatonga solotena avokoa ireo ligiparitra 14. Mpandray anjara misy 50% avy amin'ny ligiparitra amin'izay 14 sokajy zandry no tonga niatrika ny fidinian'ny tompon-dakan'i Madagasikara taranja atletisma fifaninana izay nanomboka ny zoma teo ka ny farany androany tetsy amin'ny kianjana larobi.
Je suis un peu plus de temps. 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 Hop baby, nanul tchanoteo, ni vovo.